Fanay masina. Amen. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanay masina. Amen. Anio alahady 5 Janoary taona 2024 izay alahady epifania ary alahady voalohany amin'ity taona vaovao ity. Ipanjina antsika indray ny lohahevitra manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Koa amin'izao nahatratrarantsika ny taona vaovao 2024 izao dia miarahaba anareo rehetra nahatratra ny taona vaovao. Ho taom-pahasoavana sy ho taom-piadanana ho antsika rehetra ny ity taona ity. Dia aroerantsika ny hira faneva sambatra. Rary ny loatra Andriamanitro, raha manandra-peo idera sy manome voninahitra anao zahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Noho ny fomba ny tantananao ny fiainanay ka nahazoanay tombonandro sy tombo-taona velomanay toy izao. Nomenao izao taona vaovao izao zahay, ka samy laza fa ny fahasoavanao amin'i Jesosy Kristy no nahatoy izao anay. Koa mankasitraka anao indrindra izay Andriamanitro, misaotra anao satria fantatray fa tsy mendrika akory izahay, tsy mendrika ny fiandriananao sy ny fahamasinanao, kanefa dia noasoavinao. Koa anio ary, amin'izao alahady voalohany amin'ity taona ity, raha manatanteraka izao fanompo-pivavahana izao izahay, ho fankalazana anao, dia ekeo sy raiso izany mba ho masina sy marina eo anatrehanao, ko tario amin'ny alalan'ny fanay masina izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, ilay efa nampiray sy mampiombona anay amin'ilay vavaka nampianariny manao hoe: Rainay izay any an-danitra, ho masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ataonay ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay an'io izay anasazy ao anay, ary mamelany olokay tahaka ny amin'lanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanao, manafany amin'ny ratsy, anao amin'ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen.
metraka ny fiangonana iaino ny sitrapon'Andriamanitra. Aoka hoenontsika amin'ny fanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra izay tiany hiainantsika. Fa voasoratra hoe: miainory Israely